Alléluia. Tiako asaratra ny tananao an'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Raha eo ianao ilay nilaza fa tsy manao na inona ianao raha tsy efa milaza ny hevitrao amin'ny mpaminany mpanomponao. Jesosy ataovy fantsona androany hikorinana izay hevitra izay ho tonga zava-misy amin'ny fiainany tsirairay avy. Esory amin'ny fanandro mety ho vesatra rehetra ary oka hiasitra any amin'ny saina inkura mety ho tahotra sy ny fanahina fa vileo finoana ao anatiny mba ahafahany mahita ny sandrinao. Na inona antony natongavany eto Jesosy ny fantatro mahay ny zavatra rehetra ianao, mahavita ny zavatra rehetra ianao, mahalala ny zavatra rehetra ianao, meteza ianao anao an'ilay tsy vitanay. Makasitraka ny amin'ny tananao mitsotra misaotra satria fantatro fa ny iray minitra eo mifanatrehanao dia mihoatra lavitra noho ny arivo-taona. Tompo ampidio indray ny fahatanoran'ny olona ho hita eo amin'ny endriny, ho hita amin'ny zavatra rehetra ataony zany. Aroka tsy sodiso anjara azy rehetra tonga eto androany. Misaotra ray satria fantatro fa Andriamanitra tsara ianao, Andriamanitra mahagaga ianao ary hatrizay sy mandrakizay tsy miova ianao. Misaotra Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Afaka mahazo toerantsika. Alléluia. Faly ve ianao tonga eto azafady? Ena akaiky anao faly mahita anao faly mihaona aminao androany teneno izy anova endrika anao Andriamanitra. Alléluia. Ianao zany vao tonga amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsy miezaka miova ianao fa le fanatrehana ny manova anao. Tsy neritreretra mihitsy Mosesy hoe ay ty za ty mamiratra ny endriko satria niona tamin'Andriamanitra izy, fa ny olona nahita hoe namirapiratra ny tarehany. Ny zavatra azo antoka ao ambadika ty fotoana ity mety tsy ho hitanao, mety tsy ho tsapanao, fa ny olona dia hita fiovana tsara eny aminao. Ny olona hoe dia hita fiovana tsara eny aminao. Alléluia. Soratsika lehibe Andriamanitra izay nalomehany ty fotoana ity ahafahana ianko amin'ny karakaratsika rehetra ary ahafahana ianko mamana anao amin'ny tenin'Andriamanitra. Jeremia dia niteny hoe tsakoy ny teny ary alefaso any amin'ny tsinainao izy. Ary Jeremia dia nahita fa rehefa nitsako izy ary nitelina dia nahita ny mamy tao anatiny. Androany izay famamiana amin'ny tenin'Andriamanitra izay iseho amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Soraka manokana ianko ny vadiko izay miara-dalana sy miaraka amiko eto ankehitriny ny fitahin'Andriamanitra ny fiadanan'ny Tompo ho azy ary fiarovan'Andriamanitra koa ho azy hatrany amin'ny anaran'i Jesosy. Tahina ny mpiara-miasa rehetra eto toerana sy ireo any amin'ny faritra ary tahina ireo manaraka mivantana amin'ny alalan'ny Facebook. Tahin'Andriamanitra ny sika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohahevitra androany dia ny hoe fahatratrarana ny anjara voatendry. Fahatratrarana ny anjara voatendry. Fahatratrarana ny anjara voatendry. Androany apiditra anao amin'ny anjara voatendry anao Andriamanitra fa arao tsara ny fampianarana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amosa toko fafito dia ny andininy faharoa. Amosa toko fafito dia ny andininy faharoa. Mety vaovao be aminao ngamba le Amosa satria fa ela ianao tsy namaky baiboly fa vakio ihany no. Amen. Amosa 7:2. Alléluia. Sorana ny Tompo moa tsika ty mamadika baiboly mba hanampy anao. Amen. Amosa toko fafito dia ny andininy faharoa. Vakiko izy amin'ny teny gasy dia vakiko amin'ny teny anglisy satria misy zavatra tsy voazavan'ilay teny gasy izy dia tsy maintsy ampiana amin'ny teny vahiny. Alléluia. Alléluia. Hitanao ve azafady? Anaovako oka ny tsisy kôrorara raha mahita anao. Zay mihitsy. Mahafinaritra ery tsika anao ary noho nefa 7:2 mahita ve ianao azafady? Ary noho nefa laniny avokoa ny zava-maniry amin'ny tany dia hoy iza Jehovah Tompo mifona aminao mamela ny eloka. Eto amin'izay ny tena tiako alaina. Ataony Jehovah ahoana no fahajanony fa kely izy. Hitanao ve izay phrase zay? Ataony Jakoba ahoana no fahajanona satria kely izy. Raha dinihana zany dia ohatrany hoe taridositra raha vita i Jakoba ty sa manao ahoana raha le version io no jerevantsika. Fa tsy zay nefa le tiany resahana. Ataony Jakoba ahoana no fahajanona satria kely izy. Zay le izy teny gasy teo hitanao. Amen. Dia aloha avadikitsika kely ilay izy amin'ny teny vahiny
fa anampy anao misimisy ary anampy atsika misimisy amin'ny fahafantarana ny tian'Andriamanitra resahana. Amen. Ozy hoe amin'ilay tapany farany iny ihany, ozy hoe ataony Jakoba ahoana no fahajanony fa kely izy. Mahita an'iny daholo tsika. Ozy amin'ny teny anglisy, by whom, amin'ny alalan'izy, shall Jacob arise. Amin'ny alalan'izy aozy izy no isandratany Jakoba, na hoe iposahany Jakoba, na hoe anangana ny Jakoba, for he is small. Ozy hoe by whom shall Jacob arise, for he is small. Raha vadiko teny gasy dia hoe amin'ny alalan'iza no isandratany Jakoba satria kely izy. Le teny gasy teo dia ataony Jakoba ahoana ny fahajanona satria kely izy, fa ny tena dikany dia hoe amin'ny alalan'iza no isandratany Jakoba satria kely izy. Rasa vavisany nizaniza teo lehibe to nizaniza teo lehibe to dia mila mahafantatra tsara nyty principe zay resahan'ity androany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ianao zany ozy izy teo amin'ny alalan'iza no isandratana satria kely izy. Sarotra aminao ny hiala avy eo amin'ny fahakelezana ho any amin'ny fahalehibiazana raha tsy misy olona manampy anao. Ozy teny teo amin'ny alalan'iza no isandratana satria kely izy. Dikan'izay zany raha tiany Jakoba hiala avy eo amin'ny fahakelezana ho any amin'ny fahalehibiazana dia tsy maintsy mila aniza izy. Amen. Amin'ny alalan'iza no isandratany Jakoba satria kely izy. Nizaniza Jakoba teo lehibe dia tsy maintsy mila aniza foana izy hiaraka aminy mba hahatonga anazy ho lehibe. Ary zao mila tahaka antsika rehetra, ao anatinao io misy arena ao anatinao. Tena misy arena ao, tsy voentina mavaka mba ho isy fa efa ao anatinao le izy. Ao anatinao le izy. Ozy Baiboly hoe rehefa niditra tao anatinao Jesosy dia namenanao koa ny zavatra rehetra. Zany hoe rehefa nateraka inay zany ianao, tsy Jesosy fotsiny no niditra tao anatinao, fa ny zavatra rehetra koa dia namenanao daholy. Ny zavatra rehetra, ireo zavatra himatymatesan'ny olona, ireo zavatra ifampitedavana amin'ny fiainana dia namenanao daholy tamin'ny alalan'ny fidirany Jesosy tao anatinao. Misy zavatra ao anatinao, misy fahendreno ao anatinao, misy talenta ao anatinao, misy fisandratana ao anatinao, misy voninahitra ao anatinao, misy ny zavatra rehetra ao anatinao. Amen. Fa ireo zavatra rehetra anatinao ireo dia afaka hijanona ho haingotrano aminao fotsiny raha tsy misy olona manampy anao mba hivoahany ireo zavatra ao anatinao ireo mba tonga le izy ho zavatra azo tsapaitanana eo amin'ny fiainanao. Na inona na ina zany talenta miafina anatinao any, fa raha vao tsy misy olona hanampy anao mba hivoahany ireo talenta miafina any anatinao ireo dia mijanona mana-talenta ianao fa tsy mitondra fetraikany tamin'ny fiainanao ny fisiny. Ary ny tantsika androany hariva, ireo talenta rehetra miafina any anatinao dia ny rahany eto androany mba ho iza hanampy anao hiala avy eo amin'ilay fahakelezana ho any amin'ny fahalehibiazana. Amen. Tena akaikinao misy arena ao anatinao, misy fisandratana ao anatinao, misy fahalehibiazana ao anatinao, fa io hoe tsy mivokavoaka ho azy, fa mila olona ianao anampy anao mba hivoahany ary hitondra fetraikany amin'ny fiainanao. Zay mahatonga le amosa teo na ny tany amin'ny alalan'iza no isandratany Jakoba satria kely izy. Dia zay ny Jakoba rehetra zay kely teo lehibe dia tsy maintsy manana olona ianao hiaraka aminao mba hahatonga anao ho lehibe amin'ity fiainan'ity amin'ny anara saribidiny Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Amen. Tsy maintsy mila olona ianao. Zao ny antony ilana olona ho azavaiko aminao ara Baiboly mba fahanao mahafantatra ny tokony ho fantatrao. Korintiana 2:4 teny 5. Korintiana 2:4 teny 5. 1 Corinthiens 16:9. Alléluia. Androany efa hidina aminao ny dily io hiova refy hafa mihitsy ianao, hiova tantara tsara mihitsy ianao androany. Inona ny antony ilanao an'ilay olona fa maninona ny tsy ianao irery. Ary nizanizy na inona antsonao sy ny antom-pisinao, mila olona foana ianao hiaraka aminao eny. Na mety ho mpandrafitra ny antsonao, na mety ho miaramila ny antsonao, na mety ho gendarme ny antsonao, na mety ho mpanofon'Andriamanitra tahaka anay ny antsonao, na mety ho mpanao business ny antsonao, na mety ho mpanao vato ny antsonao, tsy fantako izay ny antsonanao, fa mila olona foana ianao raha te ho lasa lavitra amin'ity fiainan'ity. Amen. Tsy afaka mandeha rery tsy mila olo zany ianao. Any amin'ny dessin animé zany misy an'ilay Lucky Luke iny
iny tsy mila nizaniza fa izy rery any de mahasambotra andry dalo taona ary izy rery any de loza amin'ny tatao any dalo rehetrarehetra atao anatin'le dessin animé fa ty amin'ny tontolo aranofo zany tsy maintsy mila olona foana ianao amen 1 Corinthiens 16:9 mahita avy andrehetra faravarana lehibe ozy izy ny voavoa mba afahako miasa tsara nefa maro ny mpanohitra jerevy tsara le phrase faravarana lehibe no voavoa ozy izy mba afahako miasa tsara le tapany voalohany raha vakinao le phrase tsy Paul nalokatra le varavarana satria Paul nalokatra ny boky ny Korintiana fo zany izy varavarana ny sokafana mba ho azy dikan'izay zany io varavarana io tsy Paul nalokatra fa nisy olona nalokatra azy teo amin'ny toeran'ny Paul mba afahan'ny Paul niditra atao anatin'le tanàna ohatrany hoe ty trano ty zao raha nikatona teo na de ho ato azy ianao tsy afaka niditra teto zany fa na tonga anao tafiditra de nisy mpiandraikitra nitsangana teo nanokatra an'io ary efa nisokatra io de afaka niditra ianao ary Paul koa nafantatra fa ozy hoe misy arena tao aminy zay filazantsara napetraka atao anatin'ny Paul misy fanomezam-pahasoavana misy fanasitranana misy famantarana sy ny fahagagana tao aminy tao ary zay mahatonga ny Paul ny teny mba afahako manao asa tsara ozy izy zany hoe mba afahako mamoaka an'ireo arena rehetra tao anatiko mba afahako mitondra ny filazantsara ho any amin'ny gentlisy mba afahako mitondra fanasitranana ho any amin'izay marary mba afahako mitondra ny famantarana sy ny fahagagana ho any amin'izay milan'izany dosy Paul hoe nanikafana hono izy varavara dikan'izay raha vao tsy misy olona miaraka aminao amin'ity fiainany ity anampy anao amin'ity fiainany ity de mitovy amin'ny Paul ianao manana ny zavatra rehetra fa tsy manana varavarana misokatra ianao ary ny fiainany olona tsy manana varavarana misokatra de na ianao raha mahita rehefa misy fiainany olona tsy mety mivoaka satria jerevana izy any amin'ny arabola tsy mahomby jerevana amin'ny fanambadiana tsy mahomby jerevana any amin'ny toeram-piasana tsy mahomby zany hoe zay rehetra ataony rehetra tsy mba misy vokatra tsara mihitsy ary na ianao raha mitazana an'le olona de hoe inona raha mampikatona nyty fiainan'ny olona ity satria takatrao na de tsy fantatrao ary le fanambarana fa mahatonga ny tsy tafavoaka mizatra mikatona amin'ny fiainana alleloia afaka ao manana diplôme ianao fa raha tsy manana olona ianao miintroduire anao amina asa de mijanona be diplôme ianao fa frustré manana diplôma fa tsy manana asa ary ianao za mieritreritra fa satria za manana diplôma de tsy maintsy miasa satria za manana fahatsara-tare tsy maintsy manambady fa firy am'ireo tsara tareny tsy manambady ary firy am'ireo be diplôma tsy mianana asa satria tsy miditsy diplôma fotsiny de ampy fa mila olona ianao nokatra varavarana mba tonga ny diplômanao iasa mila olona ianao nokatra varavarana mba tonga ny antsara-tarenao tafiditra anao ao anatin'ny tokantranonao ary androany zany rehetra zany sokafatsika mba fahanao miditra ao anatina ho avy tsara alleloia tena akaiky anao tsy hoe rehefa tsara tare tsy maintsy manambady ary tsy hoe rehefa rasy tare koa de tsy tokony anambady fa varavarana misokatra ny mamaritra an'io e alleloia tahen'Andriamanitra tsika afaka mihetsiketsika ianao sy mikarakara an'izay azo karakaraina rehetra afaka hovainao ny lokonao amboarinao ny volomasonao amboarinao ny volonao ataonao hovainao ny makiazonao lokomenanao ataonao manga nefa sy ataonao mena araka ny anara zay ataonao ny nify soloy ny volo soloy ny maso ampiatao daholo le faux rehetrarehetra reo fa rehefa tsisy varavarana misokatra io de ho reraky le faux ianao ary resy lahatra ianao aloha miverina amin'le vrai ianao fa tsy nahomby le faux satria le izy tsy ao am'le fihetsiketsehana alleloia tena akaiky anao zay kofokofoka ataonao tsy olana fa raha tsisy varavarana misokatra io ho sepitra ianao amin'ny fiainana alleloia noho zany ozy izy Paul teo varavarana lehibe ozy izy ny voavoa tsy izy ny nanokatra fa nisy olona nanokatra azy teo noho zany raha teo lasa lavitra amin'ny fiainana de mila manana ianao relationna fifandraisana amina olona zay afaka mamoa varavarana anao mba afanao miditra any amina refy vaovao mila olona ianao amin'ny anaran'i Jesosy amen alleloia Paul inge raha dinianao de olona manana doctorat amin'ny resaka théologie izy ary Paul tena nianatra raha mbola atao anatin'ny lalàna izy tena nafantatra ny lalàna ray manontolo satria Paul de anisan'ny tena nandinika an'izany araka ny teneko teo doctorat izy ary efa taty amin'ny famponan'i Jesosy koa de nianatra 40 taona be zao Paul nandalina ny tenin'Andriamanitra namantatra hoe manahoana marina zany Jesosy zany nanahoana marina zany fomba zavatra nampiasain'Andriamanitra azy tetỳ tany zany ary Paul misy no teny hoe fantatra ozy izy sy ny heriny fitsanganana satria niezaka namantatra ny Jesosy izy alleloia Jesosy zany tsy Paul zany tsy faly fotsiny hoe nafanta mivavaka fa Jesosy Paul koa de niezaka namantatra ny Jesosy ary tsara ianao mivavaka fa ianao tena mila mamantatra ny Andriamanitra ivavahanao mila tena fantatrao zany Jesosy zany hoe iza marina izy amen dikan'izay Paul akoatran'le théologie ny anarany
mbola niampiny révélation mikasika an Jesosy zany hoe raha fanompona zany resanao olona tena grave ty anankiray ty amin'ny resaka révélation fa i Paul dia natakatra fa na dia teo ary zany tombontsoa nananany zany fa raha tsisy olona nanokatra varavarana izy dia nijaly no manana fanambarana fa tsy nitondra fiatraikany teto amin'ity tany ty ny fisiny mila varavarana misokatra ianao ny dikan'izany amin'ny ara-pitiavanao ilainao zany amin'ny asanao ilainao zany betsaka ny olona manana diplôma karazany 5 fa reo diplôme reo rehefa tsisy varavarana misokatra dia mijanona petadrindrinao an-trano fa tsy afaka mitondra karama ao anatin'ny posy fa rehefa misokatra ny varavara na tsy diplôma be ohatry ny ahoana azy any ianao fa ny relation misokatra na varavaranao misokatra dia afaka miantoka karama tsara lavitra noho ny be diplôma ary za mivavaka eto androany mba hitranga aminao zany tsy mampirisika amin'ny mpianatra akory aza mianatra intsony satria tsy mila diplôma zany izy ty fa varavarana fa za mampirisika mianara amen satria ilaina ny fahiratan-tsaina ny fampona an'Andriamanitra ilaina satria na mifamponao zao nge jerevy le teny vakitsika teo tsy teny gasy ihany novakina fa teny anglisy ka raha tsy manana fahiratan-tsaina ianao zany misy zavatra tsy hoazonao mihitsy amin'ity baiboly ty satria le vocabulaire ny teny gasy mihitsy ny tsy ampy mazava ve tahin'Andriamanitra renao hoia hoe tahin'Andriamanitra aty amin'ny fampona ty nandefa demande zao tamina maki am'le fanaganana le trano any dia tsy maintsy manohatra taratasy hoe za raha nasirana ohatrao dia tsy maintsy ajainao ny fitsipika amin'ny feny taratasy fa raha olona tsy nianatra ianao zany tonga dia ataonao am'izay maizy azy tia ny taratasy amboara ataonay ny tranonay na ny olona raha gaga hoe zao ve ny demande ataony tony olona tony fa tsy maintsy alaminao tsara hoe zao ny firafitra le zao ny en-tête zao ny corps les lettres zao ny farany ery zao ny signature zao ny ohatr' zao zany rehetra zany tsy maintsy ianarana zany ka nytiako resahana mianara ho an'izay mbola anatin'ny fianarana fa rehefa tsy misy varavarana misokatra koa nefa anio tsy afaka lasa lavitra zany ianao ka no azy sady hivavaka mba ho lasa lavitra amin'ny fianaranao ary hivavaka mba hisokatra koa ny lalakaleanao amin'ny anaran'i Jesosy amen tena akaikinao mila olona ianao apiditra anao any amin'ny toerana tsy azony diplôma ampidirana anao alleloia mila varavarana misokatra tsika ary androany ariva toro anao hoe inona ny fomba ahafahanao manana varavarana misokatra amen ahoana ny ahafahanao miditra ao anatina dimension vaovao ahoana ny ahafahanao miditra ao anatin'ny avo vaovao araka le teny teo amin'ny alalan'iza amin'ny fomba ahoana amin'ny alalan'izy no isandratan'i Jakoba satria kely izy alleloia Davida resahaka ihany ny témoignage-ny Davida satria Davida dia anisan'ny lehilahy zay tantaraina foana na mbola baiboly ny resahana Davida le nivoahan'i Solomona ary Solomona avy tamin'ny alalan'i Davida no nivoahan'i Jesosy Kristy Davida raha dinianao any amin'ny Samuel any dia tsy dia tena hoe nantenaina ananao avy mamiratra loatra raha ny fiainana satria mbola tany amin'ny fafito taona izy dia efa hirakiraka atao an-trano ny asany ary efa nalefa ny ray eny an-tsaha dia miandriandrondry eny dia manatitra sakafo ny zokiny eny zay ny antom-pisian'i Davida tamin'ny mbola kely fa rehefa ndray andro tonga Samuel ny rahan'Andriamanitra hoe ndano izy hosory ray amin'ireo zanaky Jese andimby an'i Saoly satria Saoly efa nanomboka nivoana tamin'ny famponan'Andriamanitra dia Andriamanitra nanangana olona mba hisolo azy ary zay le mila tandrema manao amin'ny mpanohy asa rehetra nandray tsika sanatry mivava manao erreur amin'ny fiainana dia ohatra mbola mbola voatazona amin'le place foana ianao fa mitandrema sao dia efa misy Davida 7 taona any miandro ny fahafenony taona fotsiny dia miongotra ianao dia izy mipetraka amin'ny toeranao mila mitarina tsara amin'izay fiainana zay amen na ty anatin'ny fanompoana na misehatra misy ianao tahin'Andriamanitra tsika dia teo anatin'izay rehefa niraha Samuel anositra ny ray amin'ireo zanaky Jese satria tsy mifaritan'Andriamanitra hoe iza le hosorana dia nandeha Samuel amin'ny mampaminany azy rehefa tonga tao izy nalahatra ny zokin'ny Davida 7 ary zokin'ny Davida 7 reo araka ny teny gasy hoe sady bogosy no be detente satria sady tsara tarery zareo lavaranjanana daholy ary nalahatra satria ny ray amin'ireo hosorana rehefa mipotra lehilahy matoa avany tonga dia resy lahatra Samuel raha ity poziny teo izy teny aty rangaha le hosorana tonga dia andeha apidina dilo ino dia niteny Andriamanitra tsy io le hosorana ary misy fotoantsika mijery zavatra ranofo ohatr'izay aza dia mijery loatra ny bikabikan'ny olona ty ivelany fa raha mijery ny bikan'ny olona ty ivelany ianao mety voafitaka ihany indrindrindrindra ho anareo zay mitady vady rehetra aza dia sodokan'ny pôzy na dia ilaina zany pôzy fa i Adama rehefa nahita ny evy dia zay le taolana avy amin'ny taolaka tsy le lamba no hitany fa le taolana le zava-miafina anatin'le vehivavy azonao hoe resa ka rehefa mijery lehilahy le vehivavy isany dia jerevy le taolana ary rehefa mijery vehivavy koa lehilahy jerevy le taolana le mianao aminy fa tsy le etikety
satria anao raha voale etiketiny etinao vao vitaka ianao afaka anaovan'olona costara sy complet anao fa ny any amin'ny taolany ihany manahirana satria mety taolana miady maneno kipansina maneno izy ny baiboly zay ka mila dinihana tsara zay entre parenthèse any iny aloha mba solomaso atsika any aminao any alleloia tena akaiky anao aza mijery an'le nofo e fa le taolana aloha ozy adama hoe taolana avy amin'ny taolako izy izy ary nofo avy amin'ny nofo le ty velany zany any amin'ny deuxième position fa ny première position le miafinao amin'le olona ary azonao testena io azo testena hoe manahoana marina ny fond ty anankiray ty alleloia azo raha ngidy fotsiny de eo na hitanao azy ataovy zay masorena azy de fantatra zao ny d'origine an'io zany ange fitestena dole iny ianao zany manome rendez-vous de aza tonga de hitanao anao ny d'origine nyty ray ty na tonga de micommande kabaka ataovy ohatry zao izy asa nde ataontsika hoe crabe sauce ohatra tonga de ataovy crabe nono ataovy contraire amle ty iny mihitsy hitestenao azy hoe atraizy ty olo ty azonao hoe resage zany rehefa mbola tsy mety am'izay hitsaondrany akibe tonga na hitanao azy rehefa hitsahanao ny akibe tonga de ivoaka eny vavany eny koa ny anatin'ny fony raha mananao izy andriamanitra anao vohitsaka ny akibe tonga tsara io zany fa raha vazay ny resahana eo tsy izy io zany e mba omena solomaso eny anao zany mba midiserne zavatra fa tsy ty rehetrarehetra hity ty sao de ity sao de iry sao teste eo mihitsy aloha alleloia amen alleloia teneny akaiky anao teste eo ka tonga le zokony davida de ozy izy samoely tena ity no izy ozy izy satria niendry nivelany rehetra tena mandresy lahatra de ozy andriamanitra tsy no izy nampidirina indray ny faharoa mbola saika ampidina dilo ilo ihany de andriamanitra hoe tsy izy io ary tapitra izy fito am'raha fa disqualifié daholy de ozy samoely fangaro eo ihany ny zanakao ry jesse misy anankiray zay manko fa iny miandriondry iny ny faralahy eto tananjy iny nge tsisy olany de ozy samoely tsisy mahazo mipetraky nareo rehetra raha tsy tonga eto iny anankiray iny de natsona avany etsah davida ary efa tonga teo tanàna de hoe io osoro izy andriamanitra fa io le andimby any saoly ary efa nidina ny dilo ilo de vena ny androndry any izy alleloia nanay rehefa voaositra anao aza mieritreritra toa de mamiratra fotony hoe vita raha ny dilo iny ohatra ny tsity zany ndray anao ahoana ary zany fiainan'zany lakaizary izy zany tsy hitany vola tsy hitany asa ohatra ny nanahirana be satria vao tonga teo amin'ny davida nidina tao amin'ny fanahiny jehova fa teoneo ihany teo zany data miverena ny etsah ena akaiky anao rehefa midina ny ositra indraindray hoe manao zavatra tsy eo am'le kajinao mihitsy mandehanao izy satria mbola mila formation tsy nyty anankiray tika normal be zany anao nge nandray misy zavatra omenanao alohan'ny formation fa misy zavatra omenanao après formation e ka davida nosorana zay vao formena fa misy olona formena zay vao osorana ary za manokana aleky le formena aloha zay vao osorana to zay le mandray dililo zay vao mandalo formation makarary andobe io ary sorako amin'ny tompo aloha tena hoe zay ny procédure antonany a formeny aloha filany tao mihitsy amin'ny fitiavam-bola filany tao mihitsy am'ty adalàna rehetrarehetra ty ary efa hitan'ny folaka am'izay to izy hoe osory am'izay io anankiray io aloka lavitra zay to zay le nahazo dililo iny anao vao manontany teny dililo ilambarina moa le nampidinina tamin'iny kivy mihitsy anao hoe tena sao de mba tsy dililo ary iny ny tena dilo ilo ika fa ny any davida ny formena de nalefa tany etsah izy ary efa nalefa tany etsah de hitanao ny toy an-tantara hoe nomen'andriamanitra tonga le fotoana de nomen'andriamanitra tombotsoa am'izay izy a iasa ao anatin'ny lapa-panjakana ary le tombotsoa men'andriamanitra azy tsy araky ny kajikajin'ny olombelona fa fanambiny natrea goliata no nyso teo ary tsika rehetra nalala fa rehefa niady tamin'ny goliaty davida de nandresy izy tapaka ny tendany ary nanomboka tamin'iny fotoana iny a nalain'ny saoly izy nipetraka atao anatin'ny lapa-panjakana raha dinianao zany davida de ohatrany hoe nandresy goliata raha jerevana zany de sy tiranga zany tsy atahorana ntsony raha vao misy goliata mitovitovy faresany fa jerevana nefany izy amin'ny resaka politesse tsy izy mihitsy satria mbola kely de efa miformena tany anaty sa maraisantsaina nge zany hoe akizy anankiray a tsy nafantatra niditra tsekoly ary tsy mba nafantatra fiainany hoe manahoana ny miainao anatin'zany hoe lapa-panjakana ambotsy roatra ao zany fa hoe zatra any amin'ny andromby any tena telaza aminao tsisy nininna fantatra zany ny politesse table na ny fomba firesaka ohatrany tsisy nininna fantatra na ny fomba fandaminana lamba tsy fantany raha omenao armoire izy a ataon'ny fampirimana karavasina io satria tsisy nininna fantany zany armoire zany mifantatra mpiandromby de hoe reraka amin'ny ariva de miseka de matory de rapitsindray miandromby de ohatr'zay foana tsy le miandromby akory ny ratsy
fa hoe tena zatra ohatr'izay le kizy tena be dehibe ny zavatra tsy fantany andriamanitra nefa mahita fa ity davida ty na de miainga avy amina sehatra ohatr'izany azy de ho atao mpanjaka atao hitondra ny israely satria tsy davida neritreritra ho mpanjaka fa andriamanitra mihitsy nampisan'ny davida mba ho mpanjaka satria ny antom-pisinao tsy ianao namorona azy fa fony mbola tsy nisy ianao fa vita ny antom-pisinao amen toy andriamanitra aloha petraka eto amin'ny lalany aloha jonatan i jonatan tsy izy fa zanako saoly le mpanjaka ary jonatan vao nahitany davida de izy baiboly hoe raiky piti izy amour fraternel io fa tsy amour pédophilie so de diso fijery anao tena pdv zany davida so tsany izy fa fiankatiava amin'ny prala io satria tsy biblika mihitsy aloha nankolaka na mivatana ny lasy ny la mifanambady na vavy sy ny vavy mifanambady tsy biblika zany nankolaka na mivatana mahainao venao fa ozy hoe raiky piti tamin'ny david jonatan zany hoe tia loatra ny rahalahy ary efa tonga atao anatin'ny lampa-mpanjakana za mino fanandinika ny davida jonatan satria tsy maintsy namena gote hoe iny gote anareo amin'ny rahalahy satria mitovitovy taona jereva ny jonatan zany mipetraka tsara eo mbola tabara jereva ny davida avany tonga de fa misolitika eny ambola tabara de izy jonatan tsy izy ty anankiray ty fa mila omena toromarika izy jereva na le fitafy ohatrany hoe olona tsy nanao kravaty hatramin'izay ny ampanaovinao kravaty ary olona tsy nisisika lamba hatramin'izay ny ampanaovinao fisisia possible mihitsy mifandipatra hatramin'ny bouton azonao ve ndresa ary possible mihitsy hatramin'ny kravaty ara tsy normal na mifanaovana azy to izy izy jonatan itiry davida ny lambako omeko anao fa melohan'ny davida nahazo an'le lamba de hitany aloha hoe manahoana ny fomba fanaovana n'io lamba io azonao zany resako zany nampianariny jonatan ny davida tamin'ny fomba kola fa mipetraka ato anatina lampa-mpanjakany ianao tsy zay fitafy tianao anaovana tsy zay fomba finanana tianao hinanana fa tsy maintsy manaraka ianao ny principena ao anatina fanjakana anankiray nampianarany jonatan izy ary saoly koa nampianatra ny davida iady nampiditra ny davida ho fantatry ny vahoaka teo amin'ny israely satria davida olona mpiandrindro zany tsisy mahafantatra zany ianao na makany tendrombohatra any misy akizy feny mpiandrindro angeny fa za mihitsy tsy fantatry ny atao mahajanga koa re misy an'izany ho ny any ambadibadika any fa saoly napiditra ny davida hoe io ara goliaty eo anatreny miaramila ny israely ataovy zay andresenao an'io ary efa naresy davida tamin'ny alalany introduction zay nataony saoly de fantatra ny vehivavy tao jerosalema koa hoe davida nafaty alinaliny fa saoly nafaty arivoarivo de zay io davida io na de ho tonga mpanjaka ary tsy maintsy mila ny saoly napafantatra azy tamin'ny vahoaka tsy maintsy mila ny davida napafantatra azy ny tokony ho fantatra ao anatin'ny lampa-mpanjakana azonao zany resako zany ka ianao koa misy arenao anatinao misy fahasoavana anatinao fa tsy maintsy mila saoly ianao mampafantatra anao mba ho fantatry ny olona tsy maintsy mila jonatan anao manome anao ny instruction tokony ho fantatra ao hoe manahoany zany fiainana ao anatin'ny fanjakan'andriamanitra zany satria misy olona nge ao anatin'le fanjakan'andriamanitra fa tsy mahay fomba fiainana ao anatin'le fanjakan'andriamanitra feno zany maro zany de ny rahana indray mba ho jonatan anao androany ampafantatra anao tokony ho fantatra ao ao anatin'ny royaume io amin'ny anaran'i jesosy alleloia tena akaikinao tsy maintsy mila saoly ianao tena zay lehilahy akaikinao mila saoly ianao e mahatonga vehivaviny jerosalema hirahira fa nafaty alinaliny ianao fa raha vao tsy nisy saoly hoe tsisy vehivavy ny hira ho anao zany tsisy ka tahin'andriamanitra tsika hoe tahin'andriamanitra tsika amen sa tsy amen tsy maintsy mila olona ianao raha zany zany davida tonga de nitoky tamin'le dilo ino ty ranga tsy maintsy lasa mpanjaka foany ty ndray andro any fa tsy nisy saoly teo janona be ositra ianao fa mpiandriompy raha zany zany davida ny tsy nisy any jonatan formé azy de nijanona be ositra ianao fa be ositra tsisy politesse na nyray azy de zay mila olona ianao anangana anao mila olona ianao anampy anao mila olona ianao andranitra anao amen za zao fitaovana mandranitra anao fa za mandranitra anao koa de mbola manana fitaovana mandranitra koa satria raha vao tsy manana olona koa am'ty ministera ty de hitsefitra tsy oely lany fanambarana tsy oely lany fatakarana tsy oely ary tsy manana horesahana aminao etsony a raha vao tsy misy olona koa mandranitra alleloia raha iandro tantara nisy izy ty teto mahajanga tany marovoy misy mpanompon'andriamanitra zay nirahana izy tany ary efa nirahana tany marovoy de nandefa tatitra taty amin'ny foibeany andefa azy pastera fa tsy mahita morsa horesahana itsony eo amin'ny pilipitra azonao hoe zany zava-doza be zany hoe za zao zany sanatry mivavony tsy mahita zavatra resahana eto tsony ny tena marina raha vao tsy mahita zavatra resahana eto de zavatra tokany nataoko amin'andriamanitra hoe tompo alaivo am'izay amody satria tsisy ny antom-pisiko mihitsy ny tsy fantako ny dikan'izany alleloia fa maninona no tapitra ny fanambaranao nefa ianao irahana hitory fanambarana
ny antony dia satria tsy manana olona ianao tsisy olona mandranitra fa dia fa ianao sy ny sainao ianao sy raha baiboly fotsiny ka le baiboly tsara samy mamaky ny olona rehetra fa io baiboly io samy manana ny révélation takany ary misy olona nataka zavatra mihoatra ny hoenao dika zay raha vao tsy tratranao zany le niveau fatakarany zareo dia le afantaranao azy eo iny eo iny ihany dia zay mahatonga ny olona lany morsa izy amin'ny fitoriana fa ianao tsy oatra zany ary mbola ato amin'ny iraka tsy oatra zany manakambara foantsika ary manana révélation tsy olitra mandrakizay zany io baiboly tsy inona miteny fa tsisy fetra ny fanomezan'andriamanitra ny fanahiny dia zay io révélation tsisy fetra zany io zay révélation rao androany misy révélation io teninao iny ihany fa misy révélation ankoatran'iny raha pitso zay resahanao raha pitso misy manana fanambarana mihoatran'iny ndray raha afaka pitso satria tsisy fetra ny fanomezan'andriamanitra ny fanahiny alleloia ary satria tsisy fetra ny fanomezan'ny fanahiny égal zany tsy azo ferana koa ny fahombiazanao satria io fanahy io ny manao zavatra rehetra tsisy fetra io illimité io ny connexion illimité mbola ndraindray rehefa miramina ihany rehefa be ny saturé le izy fa ny connexion n'andriamanitra tsy saturé mandrakizay zany hitanao andriamanitra tena akaikinao mila olona ianao diso hevitra be ny maro a sarangate le fitenenan'andriamanitra za tsy mila olona tsony dia ataovy eo le hitenenan'andriamanitra fa ho hitanao fa hijanona tsoeny ianao istagana satria andriamanitra miteny mivatana aminao mariny zany fa andriamanitra koa miteny ho anao amin'ny alalan'ny olona azonao zany resaka zany tahin'andriamanitra alleloia tsara ianao hitenenany fa mila manana foana ianao relation aman'olona amin'ny anaran'i jesosy amen tahin'andriamanitra ny ianao hoe tahin'andriamanitra ny ianao jerevy ny tantaran'i josefa ange tsy josefa ny naniro prime ministre atao Egypte fa i josefa mihitsy ny resy lahatra fa zaho zay efa destiné ho prime ministre eto Egypte ako fa nareo rahalahako izy nampiasain'andriamanitra hivarotra mba afahako tonga eto amin'ity toerany ity zany hoe josefa zany dia natakatra fa reo famadia reo gafin'ny olona reo sangy ratsy ny patron rehetra ny tambatra dia lanana mitondra azy eo amin'ny toerana fa josefa kosa natakatra fa efa destiné amin'ny toerana io izy azonao fa zany lesako zany fa na dia teo amin'le toerana azy tsy maintsy nila n'le tandapo zay nigadra niaraka tamin'ny tao anatin'ny fontsy izy reo ny napiditra anazy teo anatrihan'ny farao ary farao ny nahita hoe ty lehilahy anankiray ty tokony ho prime ministre ty dikan'izay na mahay mandika nofo ohatry ny ahoana azy fa tsy nisy an'le tandapa ny teny hoe ao anatin'ny fonjo angery mpanjaka misy anankiray mahay mandika nofo ary io nofo tsy hitanao dikan'io zay tsy fantatry ny ombiasy io raha vao io ny eto vainy mandikan'io raha vao tsisy an'izay olo zay ny introduirany josefa teo anatrihan'ny farao dia nijanona tao anatin'ny fonja ary maty tao anatin'ny fonja na dia manana ny fanan'andriamanitra azy azonao zany resaka zany ka tsy hoe rehefa manana ny fanan'andriamanitra iny dia tonga dia mahombo azy fa mila olona ianao miintroduire anao mila olona ianao manokatra varavaranao anao ary mila olona ianao mampifandray anao amin'ny anjara voatendrinao ary zay ny antom-pisika eto androany apiditra anao any anatin'ny anjara voatendrinao ny azoko antoka zany aorinan'ity fotoan'ity isy varavarana isokatra amin'ny fiainanao isy varavarana isokatra hoy amin'ny fiainanao ao ambadika ity fotoana ny androany ity amen tahin'andriamanitra tsika hoe tahin'andriamanitra ny tsika mila olona ianao amin'ny anaran'i jesosy mila olona tsika amen Mpanjaka 17 8 ka hatramin'ny 14 Mpanjaka 17 8 ka hatramin'ny 14 misy olona tahina veta Mpanjaka 17 8 ka hatramin'ny 14 mila olona ianao anao zany aza miavona tena hoe inona ny ilako an'ireny fa reny mihitsy ny tena ilainao reny amen Mpanjaka 17 8 ka hatramin'ny 14 ary ny teny Jehova dia tonga taminy ka nanao hoe miaingiaka mankanesa ny Zarefata izay namany Sidona ary mitoera any fa indro misy vehivavy mpitondra tena any zay notendreko amelona anao dia niainga izy ka nakany Zarefata ary noho nimbity teo ambavadiny ny tanàna izy dia indro nisy vehivavy mpitondra tena nanangona kitay azo teo ary niantso azy Eli ka nanao hoe masina ianao hitondray rano kely aho izy amin'ny fisotroana mba hosotroko 120 ary noho lasa naka raha vehivavy dia niantso azy Eli ka nanao hoe masina ianao hitondray mofo kely ahako eo an-tananao dia hoy raha vehivavy raha velona koa Jehovah Andriamanitra ao tsy manana mofo na dia iray akory aza ahako fa koba kely eran'ny tanan'ila ao amin'ny barika ary dilule kely foana ao anatin'ny tavoara inona hoany dilule kely foana ao anatin'ny tavoara ary eo izy maka tapaka azo roa izao ary hiditra anamboatra an'ireo hoan'ilay mianaka dia ho faty zay jereo zany fijerin'ny olo zany ary hoe Eli taminy aza matahotra fandehana miditra manaova arak'izay lazainao nefa anaovy mofo kely ihany aloha
ary ento ty amiko zany ary rehefa izany dia vao manaova ho anao sy ny zanako akoho fa izao no lazainy Jehovah Andriamanitra ny Israely tsy ho lanin'ny koba ao ambarika anao ary tsy ho ritra ny dirilo ao amin'ny tavoara mandra-piaviny ny andro sy andatsahany Jehovah raha norana amin'ny tany amen. Ahoana ny ahafahanao manana varavarana misokatra zay le fanontaniana petrakintsika eto ary hovalitsika zay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ahoana ny ahafahanao manana varavarana misokatra teboka voalohany io tantara io resantsika dia fanompona ny anarana. Alleluia alleluia. Ina azafady fanompona no anarany. Ao tsara venao azafady, ao tsara venao azafady. Ina ny anarana azafady? Alleluia. Tiarokatra tia hita varavarana misokatra venao? Tia hita varavarana misokatra veo ianao? Ina le lakile teo azafady? Fampona amen. Ohatrany hoe miboka tampo zay zany isa tsara ny tompo zay mazava ve any aminareo mazava. Inona le zay inona le lakile voalohany teo azafady? Fampona ny anarany amen. Jereo tsara ty tantara eto ty fa nisy vehivavy zay mpanantena aloha ray zay ary misy lehilahin'Andriamanitra zay tsona hoe Eli. Zavatra nitranga talohany dia ny hoe Elia dia nandefa faminaniana hoe raha tsy nony amin'ny teniko ihany tsy misy andona orana mahazo milatsaka eto amin'ity tanàna ity ozy izy raha tsy amin'ny teniko ihany. Ary efa votsitra ny tenin'ny Elia satria ny tenina mpaminany anankiray na ny tenina olomba ositra anankiray dia lalàna ra-panahy foana io. Rehefa io zany mamoaka décret hoe A dia A, rehefa io miteny hoe B dia B, rehefa io miteny hoe tahiny ianao dia tahiny ianao, raha sanatrika io no miteny hoe vohozona dia vohozona le olona satria izay tenen'io dia lalàna ra-panahy tsy maintsy ekena tsy maintsy tanteraha. Ka rehefa namoaka décret Eli dia io zao hoe raha tsy nony amin'ny teniko ihany tsy mahazo misy orana na ando milatsaka eto amin'ity tany ity. Ary rehefa votsitra le faminaniana niantona ny orana ary tsy namoaka ando ny tany. Ary ny Baiboly dia manazava ny amin'ny bokin'ny Jakoba fa nandritra ny 3 taona sy tapany no tsy nisy orana teo amin'ny Israely. 3 taona sy tapany vokatry ny tenin'ny Eli. Grave zany efa miteny zany ny olomba ositra anankiray afaka midina ny orana ary raha vao ino miteny hoe tsy misy orana dia tsisy orana midina eo fa androany le orana amin'ny fiainanao hidina hidina hoa le ranoloran'ny fiainanao mba tsy ho maina tsony mandrakizay ianao amen sa tsy amen. Dia ozy dia maina ny tany ary nomen'Andriamanitra ny rano kerita izy mba hivelomana talohan'io. Ary efa namena azy ny rano kerita dia izy Andriamanitra hoe homenanao koa migoaika amelinanao maraina sy hariva. Nandritra ny fotoana zay nampisy rano tao kerita dia tonga ny goaika fa rehefa ritra ny rano tsisy tsony ny goaika satria fiaraha-miasa le izy. Anjarany goaika no mitondra n'le hena eo amin'ny Eli fa rehefa tonga eo dia ny karaman'le goaika misotro rano dia miverina indray. Ka rehefa ritra ny rano tsy nisotro rano le goaika zany mazava ho azy tsy nitondra tsony nininona teo amin'ny Eli satria le rano mihitsy zay vatsin-dalana ho azy ahafahany maka indray ny hena ho an'ny Eli rapitso no tsy nisy tsony teo amin'le toerana. Doza Andriamanitra hoe ho faty eto ianao ry Eli raha iandro goaika satria ny goaika tsy ho avy intsony fa mandehany ianao any Zarefata satria ao Zarefata ozy izy misy vehivavy mpananoteny. Zany mpananoteny zany maty vady zany zany hoe miezaka mamelona ny tenany samrery io raha vehivavy io ary izy nefa mananjanaka anankiray dia lasa Eli nakany. Ary efa tonga tany teo zany Baiboly hoe niteny tamin'le vehivavy Eli anamboary mofo ozy izy hoaniko aloha dia zay vao manamboara ho anareo. Fa le vehivavy no niteny ozy hoe tsy manana mofo zay ho anao fa koba kely eran'ny tanan'ila misy ary menaka kely eraka ny sotro ary io izy ny andrahoana an'le koba dia raha volany io dia ho faty zay. Normalna le France satria tsisy koba tsony tao anatin'le fitehirizana fa menaka kely sy lafarinina kely ny teo dia zay sahazan'io ihany sisa dia rehefa orinan'io ka hoanina dia ho faty ry zareo satria tsisy sakafo hoanina intsony. Dia zao ny zavatra nitranga dia ozy Eli manamboara ihany aloha izy ho anahako fa rehefa vita anareo le anahy dia manamboara ho anareo. Dia le vehivavy hoe na aheny ary araka le teninao dia amboariko le mofo. Ary rehefa namboatra n'le mofo le vehivavy dia voaka amin'izay ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Eli lazao amin'ny vehivavy io fa tsy horitra ny dirilo ary tsy horitra ny koba ozy izy. Alleloia. Dikan'izay zany tonga teo amin'le vehivavy Eli fa raha tsy hainy vehivavy io nompo an'ny Eli nanao an'izay nampanaoviny Eli dia tsy afaka nisy koba tsiritra ary tsy afaka nisy dirilo tsiritra zany nitranga teo amin'ny fiainana. Azonao hoe resaha
vokatra le fanompony eny eli dia nisokatra ny lanitra ary namaty andry zareo nandritra ny telo taona sy tapany ka nizaniza tianana varavarana misokatra eto a dia tsy maintsy miditra ianao anatin'ny sekolin'ny fanompony ianao amin'ny anaran'i Jesosy tsy ampy ianao fotsiny le mivavaka fa mila manompo amin'izay ianao amen andana ho eto anompona ny afo ny talentanao ianao nge zao manana talenta azonao hoe resaka manana talenta ianao zao avy mifarany taona ianao mety mahay gâteau ianao nefa ny tsy manana commandin'olona mihitsy mikasika ny gâteau andana mitady olona manana anniversaire dia teneny eto fitaovana rehetra fa zany anamboatra ny gâteau dia anjaranareo ny mihinana malaky le zany resako aminao zany alleloia tsy haiko inona mahatonga ty miakamidina sa mafana sa le retour no marana le retour ny any aminareo ve tsy miakamidina ny atao ankoatra misy fotoana miletika izy dia miakatra ohatra zay koa ve ny ay sao dia mafana le amplina table tsisy nenina alleloia tena akaikanao farany taona tsika zao hoe ianao mahay gâteau tsy manana mbola tsisy commande mihitsy any aminao fa ti azo kile ave anao ndana hoe mitady olona manana anniversaire dia teneny le olona nareo miantoka amin'ny fitaovana fa za miantoka amin'ny fanamboara dia nareo aby mihinana hoe hitanao amin'ny fotoana hainao no manompo an'le olona amin'le talentanao avoay mihitsy le fahaizanao amin'le commande dia ho hitanao fa rehefa mihinana ireo dia reo ihany ny publicité ho anao tonga dia reo ihany ny teny anniversaire nareo ka fa misy gâteau mbola voaeritreritra zao zay ho any amin'ny shoprite ary misy hitanao tonga dia misokatra ho azy ny varavaranao avy amin'ny alala ny fahaizanao manompo ny hafa amin'ny talenta zay anananao mba manana fietsena amin'ny fiainana amen tahin'Andriamanitra tsika hoe tahin'Andriamanitra tsika ao aminay zay sorako ny tompo misy olona mamatsy mokary zay dia za raha vao tonga eto ray aman-dreny ara-panareo dia fa any amin'ny manafatra commandena mofo azonao ndresaka ary ianao raha vao mila mokary ianao dia atsovy ahaka fa meko olona ianao hoe ty olo ty mahay manao an'le commande tediavinao mihitsy amen amen sa tsy amen ao fanompona no manokatra varavarana ale fanompona zany eto tsy ampidiriko le ty ampiangonana na dia ilaina azy satria nre fanompona ty koa manokatra varavaranao anao fa le talentanao mihitsy ny tiako avoaka ianao manana talenta mahandro ianao azonao hoe resaka andana avoa io talenta mahandronao io misy manao mariage ve ihany misy manao batisa ve ihany misy manao communion ve ihany aminareo any tonga dia teneny le olona fa za tsy mila karama fa nareo dolo miantoka andrehetra fa za kosa vonina andro fa rehefa manao an'le izy dia ataovy azo antoka fa tena ataonao araka le tena tokony anaovana azy dia ho hitanao fa mifahaizanao miservirany hafa avy amin'ny talenta anananao dia manokatra varavaranao anao io manana zany afetsena amin'ny fiainana satria ny olantsika kristianina tsika ty vavaka be ary mahafinaritra zany tsika teny amin'ny teny tsy fantatra be ary na hipitany arabe azy ianao mbola miteny amin'ny teny tsy fantatra foana mba ahafahana mamantatra hoe zany tomobile kavisaka vanana ary zany lalana tokony hapitany satria ara-panahy be ianao fa amin'ny fanompona misy akingan-tsaina mila apetraka amen mpanjaitra ve anao tonga eto zao ny olona matimatin'le importé ny olona taloha fa zao ny olona surtout ohatra nay mpanompon'Andriamanitra dia manomboka manjaitra satria zay tianana style anay manokana dia manjaitra izahay ianao nefa mpanjaitra mba hainao ve no mikôtikôty mba hanjaitra chemise any aminao azonao hoe zaresako zany mba hainao ve no mikôtikôty eny mba mboatra robe any aminao any zany inge afetseny raha zany eo amin'ny toeranao ka mpanjaitra ianao tonga dia alay fotsiny refiny dia za hoe anamboatra robe anao roneny sady tsy etoanao ny lamba tsy etoanao ny kofeny tsy etoanao fanjairana fa omeko anao gratuit le izy fa zany anjaitra satria ny fampiprésenteny eto fotsiny le izy dia misy anytany ao tsara robinao neny zay dia mahazo client nao ambadika izay teny zay azonao hoe zany resako zany tonga dia mahazo client ho azy satria tsy maintsy teny koa zay ianona nanao an'ity tianao nga ty iny zao tiako fa raha mba misy grigri kely zao io tena tiako be mihitsy tanao tonga dia misy commande ho azy ianao ary azo provoquena ny filan'ny olona mba ho tonga clientnao izy provoqueo le filany le besoin satria ny olona rehetra manana ny besoin daholy amen vehivavy zao mibetsaka eto ambonin'ny tany betsaka atao anatin'ny fiangonana azonao hoe zany resako zany aparario ny lohany zay te amboatra volo andana maka olona anankiray la niodolo ny produit anao rehetra dia présenteo amin'izay azonao zany resako zany fa va hoay tsara kilay volondry zany lay zay fotsiny dia manokatra varavaranao anao zay amen dia mantany le ray tidribeka izy ao tena tiako mihitsy lay fa taizaka ny nanamboaranao an'io izy iny tsy secret ko izy fa toroko anao foana ary secret misy olona ray
le ray namboarinao lasa roa, le roa namboarinao lasa telo, publicité ho anao zany. Azonao ndresa ndana topoy anompoy ny hafa ny talentanao. Ny azo ny talentako mitory-teny dia anompoko anao izy. Fa tsy ao an-trano amin'ny geste be, hitanao ny eny zao le rerakona reveraka fa allo etiko manompo anao tily izy. Amen. Zay mahatonga antsika miezaka mipublier an'le tory-teny, entina manompo ny hafa io, fa entina mihitsy sotomma ny besoin-ny olona. Mahadray ay ve misy ohatr' zany eo mahajanga ao ary maninona raha farana makatio sokatra ny varavaranao avy eo. Raha teo lasa lavitra amin'ny fiainana, misy talento anatinao, ndana ny poiny hafa i talenta io. Amen sa tsy amen? Ndana ny poiny hafa io, fa ambadika io ny secret ny fisandratana. Manokatra varavaranao anao tsika zao. Amen. Anontaniana akaikinao, mihinana zao ny talentanao ty? Nganenao tsy teny hoe mihinana. Tsisy anasanao am'izany. Alléluia. Anontany farany izy, inona ny talentanao ty hoe? Alléluia. Tsy possible nareo tsisy zavatra hay e. Tsy possible zany. Sady misy tena tsy mahay mihitsy veo. Tsara ny tompontsika. Alléluia. Za zany tanina zany fa ny hafa ataoko eto fa ny anareo. Teboka faharoa, raha te hanana varavarana misokatra ianao, le voalohany teo andala miservi ny hafa amin'ny talentanao. Ndana la clé zany resahako zao. Amen. Te hanokatra fanasana automobile ve ianao? Ndana manasa automobile aloha gratuit. Sasaohatra amin'ny pneu ataovy azo tarafana mihitsy. Rehefa mivoaka ry le olona dia manontany mba tsara eky sasana automobilenao zany, tsara nety moa le filazana azy. Dia tonga dia iny any no miteny anao ary misy lavazy mahay. Fa tsy ataonao sasa voriky io izy sady sasa vantana, tsy azonao ny olona amin'izany. Alléluia. Ao tsara ve ianao azafady? Teboka faharoa, raha te ho lasa lavitra ianao amin'ny fiainana, dia mila manana ianao relation tsara. Mila manana fifandraisana ianao. Ary eo amin'le fifandraisana tena ho azavaiko lalina satria indraindray tsika io miavina. Alléluia. Dia akaikinao mila olona ianao raha te ho lasa lavitra. Mila olona hoe amin'ny alalan'iza misy andratan'i Jakoba satria kely izy. Amin'ny alalan'ny iza. Zany iza zany tsy miresaka biby, fa zany iza zany miresaka olona zany. Dia zay raha te ho lehibe ianao dia tsy maintsy mila olona ianao. Ary relation resahako eto androany hariva dia mamarana antsika anaty vavaka. Amen. Amen. Tahin'Andriamanitra ianao. Hoe tahin'Andriamanitra ianao. Mila inona azafady? Relation ianao. Hitanao misy zavatra tsy azonao mihitsy amin'ny vavaka be fotsiny, fa misy zavatra azonao rehefa manana relation ianao. Tena marina zany resahako zany. Amen. Tena marina zany resahako zany. Ndray andro nareo no zavaiko azy. Ray andro nisy olona nanana, efa ntantaraiky tamaraina izy fa verika any. Nisy olona nanao hetsika angeza atao Antananarivo tao tamin'ny fotoan'andro. Ary efa nanao hetsika angeza izy dia nisy olo-mpanjakana anankiray mba tiany asaina atao anatin'le fotoana zany, olo-mpanjakana. Ary ianao manasa olo-mpanjakana io somary sarotsarotra ihany satria somary misy protocole le izy ary mijery ambony ambany mihitsy izy hoe manahoana sao dia hanala baraka azy le zavatra, sao dia mety hanimba ny réputation le izy. Mizavatra be dehibe zany tandremany eo anatin'le sehatra ireny. Dia io mpanompon'Andriamanitra io nefa tena mba hoe naniry hoe raha mba tonga ao ty olo ty dia tena hoe mba ho voninahitra ilay fotoana lehibe zany ny tena tanjony tao anatin'le izy tao. Moko hoe mba varavarana zany ahafahana mampiditra ny filazantsara any anatin'ny sehatry ny fitondram-panjakana. Tena nefa le toriteny ohatran'izao resahako zao dia tafateny izy zany hoe tsika zao mila manasa ny anina fa tena mbola mitatsika ho iza ny olona afaka mampiora-tsika amin'ny olona io. Dia neny zany le pino satria toriteny moa natao, tsisy hoe ianina mamaly dia izy indray zao manontany dia izy indray zao mamaly, tsy question réponse izy fa mitory aloha dia mihaino ianao. Dia rehefa tonga ny fotoana ny ravana tao anatin'le fiangonana dia nisy olona nanatona azy. Ary olona nanatona nefa tena vehivavy tsotra. Le tsotra resana zany tsy olona rovi-damba na ohatr'izay fa raha tena jerevana amin'le freintrainte ny olona Antananarivo dia tena hoe simple kely le paoziny seho teo.
ohatrany hoe eto amintsika eto zany zao a misy tena miaingy be ary misy tena hoe azara nga fa ohatr' zao mihitsy le mampahalazy azy satria ny olona isa koa samy manana nylay mampahalazy azy amen de tonga le vehivavy de hoe zaho zay afaka mampiona anao amin'ny olona io de nijery le mpanompon'andriamanitra hoe ohatry tive jerevana ohatra ny sandalina tsotsotra jerevana ohatra n'le robe touffé tsotsotra reny fa ozy le vehivavy zaho zay afaka mampiona anao amin'io de netrehitra zany le mpanompon'andriamanitra sao de mba ridicule koa ranga zany hoe tive de manana relation amin'io nefa izy amin'le toerana misy azy tsy tafaka tsy tafifandray am'le olona tedavana dio le vehivavy hoe rapitso zay eny zay mampalalaka anao izy izy fa afaka pioniko amin'io anao a na rovina na rovina na amfiry na amfiry de nanaiky any zany le mpanompon'andriamanitra hoe eny ary rehefa zay ny teninao any anatin'ny sainy zany de hoe andramana ihany aloha fa rehefa mety tsara tsy mety tsara kanjo rehefa tonga tany de tonga de tafiditra mihitsy tamin'ny olona zay tena anisan'ny sarotra ny miona tamin'io ary tonga atao anatin'ilay fotoan-dehibe a inty le olo-panjakana zay a resahako aminao io tiako resahana zany de ny hoe raha izany zany vo nijery an'le pozipozin'le vehivavy fotsiny a de tonga de ny refugena fandehanana tany diso tamina zavatra angezabe ka rehefa manokatra relation amintsika andriamanitra ary efa midina aminao ny dilule efa aveo de ho avy ny relation betsaka fa anisan'ny fady a le mijery ivelany araka le niteneniko teo fa rehefa maniraka olona anao andriamanitra mety olona mirentirety be nomeny mety olona tsy apozinao koa nefa le omeny fa aza negligena zay olo omen'andriamanitra anao fa nitanjon'le dilule kosa nefa ne mba ahafanao midiscerne hoe ty olona ty na de ohatra zao mipozina na de ohatra ny ty mipozina fa ty olo ty kosa ranga le mpanampy ny ran'andriamanitra ao anaty zay le tanjon'le dilule efa aveo fa ianao zany aza manambany relation zany ary aza mezaka manambany ny olona satria ny zavatra fantatry ny olona na de ohatra nytsotra azy tsy fantatrao zay mila tandremany zay zavatra zay amen nanainao tsy nahitady asa de mety misy olona zany mipetrapetra kely aminareo eny anao ty moa karaha tsy miasa de anao za efa mba misy zavatra zany efa andoman'le olona de mba miresaka ianao hoe zange mba te asa ihany fa tena eto amin'ity tanàny ty somary vahiny e de mety teny aminao io olona io hoe ka asa inona raha nytianao de resaola izy fa tsy hoe mijery an'le olona zany sy tiako inona nresahako an'izany samy resaka ambony tambonga aby izy ty nefa andriamanitra efa mampiditra n'le baolina fa ianao mbola variny any ambony tambo alleloia aza manambany na manambony relation zany fa ajao daholo zay omen'andriamanitra anao za manokana zay lalanao omen'andriamanitra sy ny olona mifanerasiramo tena karakaraiko tsara satria tsy fantako ity olo ty manahoany ty tsy fantatro ary za tsy afaka ijery kolona akanjo satria ny kolona mety amitaka ianao nge raha makao taninarivo aza mieritreritra ianao hoe ny mpanendako taninarivo ange ka rovo-damby fa mimpanendako angeka olona manao costara sy complet ary voafitaka ianao satria miaraka amin'ny sakosy mangirana izy fa miaraka aminao anatin'ny bus fa rehefa variny ianao zany dio zao raha sy ty rangasy anentaka fa ianao tsy mbola misotsoika le tanany efa miditra anatin'ny posinao ihany azonao zany resahako zany tao taninarivo ahako ndre mpandeha zay de raha ndeha zay sy le tantinanay zany namangy le anabaviny vadiny vadin'ny raha lany papako taty Ambojanahary zay de nandeha zay mianaka ndao taty mba ovangina ihany fa efa elany tsy nahitako azy satria olo io zany mba nitaizataiza tamin'ny fahazazana de mba te vangina hoe mba manahoany ianao satria mba lehibe ny tena moa de nandeha tany zay sy le tantinanay de tao moa zany faneny fa ela tsy mifankahita de ianao ihany le fianakavy ela tsy mifankahita de teo nandeha nresaka nandeha nresaka zay amin'ny ody tia Betongolo nefa zay any Ambojanahary ary za varina mihitsy efa zatra n'le tia Mahajanga hoe vovoaka de anakana tikotiky ay za moa Antananarivo fa tsy atia Mahajanga ary izy indra zay manahirana rehefa le zatra ty tongany ianao zany ohatra hoe zatra n'le libre be bus iny ny 5 de miditra ianao fa Antananarivo tsy ohatra zany bus anankiray olona manjato no miady aminao eo ka ianao zany le miangitra za zao mepetraka tsy tafody any atrano alleloia tsy tafody any atrano any ianao raha vao miangitraingitra eo fa vao miala any le 147 mangamanga na menamena zay bus makany aminay de haiko tsara tonga de totondro be mihitsy le izy ka le olako teto za raha isisika vitako ihany satria za lehilahy fa le tantinina anay 73 ans izy ahoana ny isisiany tantinina anatin'le vahoaka ao ten'Andriamanitra anao mefahendrena ao makasika an'ity ray aman-dreny be ty andraso taty za tonga de efa mamaky lay de anao manaraka aoriana fa nandramana nisy tsy nety mihitsy hoe aloha tsika hijalona fa zao mifahendrena
alohantsika andeha taxi rehefa aveo famelohan'le taxi sy le za hiditra zao ny zavatra nitranga aika izay io a efa tazan'ny olona ary le olona mitazana tsy olona nampiditra fa olona efa miandry fotsiny hoe voalasa zay vahoaka maromaro sy mibus dia endahany reto satria le telefona koa mibotsina taty anatin'ny posy ale tantinanay koa miaraka amin'ny poketra ale poketra amin'io tsisy vola tao anatiny fa baiboliny tao anatiny fa lizy mibotsina azonao hoe resa dia jereko tena hafafa ao zany réaction reto olona reto zany za zany mbola saika hoe mbola ialanenina foana amin'le bus amin'le fahira fa jereko fa ohatrany misy ohatrany misokatsokatra dia mangirangirana zany tena mpanendaka ho aty jesosy dia fa fantako fa mpanendaka tonga dia zay taxi nandalo teo ohatrinao makamy be tonga 150 000 ozy izy tsy niady varitra intsony mihitsy fa tonga dia zay napiditra le tao natao dia lasa zay nandeha azao zany resaro zany ina tiako resaro anatin'le izy reo olona saika rendaka reo tsisy manao lambaratsy ray azy tsisy ianao mieritreritra hoe za mpanendaka zany tonga dia lefa manao satroka ba dia le maso filany tapena dia tsisy zany satria ohatr'izay manko mpanendaka atao taloha ataon'le satroka ba reny dia tapena loatra zao zany dia rehefa hitanao zany tonga dia fa kaizizy zany dia fa mailo anao za tsisy ty anankiray tsisy io anankiray mba mailomaily any ianao fa le am'izao me mivoatra ry zareo me mivoatra be mihitsy ry zareo ary tsy fantatrao mihitsy tsy fantatra ndray andro teo be sarety teo ny tsena zay ny tsena satria za rehefa any monkony le olon-dehibe nitaizanay zany efa antitra zareo le ray efa 20 taona dia le ray 5 taona dia za no mitondra tanty bazary miverina ohatran'ny zazakely zany rehefa any aby zareo any dia nandeha zay jereko le eo amin'ny ka misy ohatry fandraisana pension zay akaiky fa tena lehilahy amina chemise fotsy cravatte tena mangirana manara-penitra fa jereko ngarainy mpanendaka io izy le olona satria nangalary le pensionle olona vavina ray retirety tao tonga dia iny izy ny lasa fa ianao mijery an'le olona am'izany tonga dia kivy mihitsy ianao hoe fa dia nahoana raha tena olona ohatr'izao zao ve dia mangalatra ianao ka nytiako resana ao ambadika ty fotoana ty dia ho avy ny olona hifanena aminao ary manana karazany olona maro andriamanitra ho fitahinao anao fa ny tena insisteko eto na mety manahoana le paozy na mety tsotsotra na mety tena hitanao tena manara-penitra be fa le dilily kosa anampy anao amantatra an'lay izy satria manko raha voadiso amina relation anankiray anao mety ho simba koa fa raha tafahoana amina olona tokony fanenana kosa nefa anao tena ho tafavoaka ianao amin'ny fiainana amen tena kaiky anao mila olona ianao mila relation tsara ianao fa aza dia amin'le fitafy loatra na dia ilaina azy fa fatara hoe le miafinao amin'le olona inge hitanao fomba firesan'ny foana manahoany ty firesaky ny olona anankiray ty manahoany andranay na dia manana paozy tsara azy io afaka discernena foana hoe manahoany ty miainga avy amin'io fitafiny io efa nitantaraiko teto le paster nisy vazaha tany andafy dia le vazaha zany teny tamin'le paster hoe za io mba hanangana projet any Madagasikara fa mba ianao zany miara-miasa aminay hoe tsy maninona zany fa afaka miara-miasa tsara tsika satria mba mahiteny frantsay zany ary dia tonga le vahiny tonga tao tamatavy tao ary efa tonga tao tamatavy dia niaraka ny sakafo zany isotro kafe maraina fa mba handresadresaka tao amin'ny salon zany mialohan'le dité sy ny kafe rehefa nidresadresaka anay tao amin'ny salon mamondrafo andriamanitra raiky zao nataon'le paster nampiakariny tsara zany le pataloha amin'le salon koa enjara be fa rehefa niainga le izy le faux-bas le fatao anatina godasy kay tao anatin'le le mocassin tao hainao le faux-bas na godasy le lava be hatraty sady matevina be reny nefa le izy kiraro marandoa dia le vazaha zany sady misotro kafe no mijery hoe ity ve raha anakinana zavatra amina million tsy hopitehan'ity ny vola ngiarany zany tsy malala mihitsy hoe mandinika anao nge ty olo ty hatrany atabodoka hatrany ampaladia anao le faux-bas ihany mbola vao mainka anaderadera ary le vazaha tonga dia zao ny anatin'ny saina ity olo ty manana problème fikortanan-tsaina satria amin'ny fomba hoana nanaovanao costard miaraka amin'ny faux-bas nampanao baolina azonao zany resaka zany tsy le faux-bas ny ratsy fa le fomba nampediny le faux-bas sy le nambananaovany tsisy égal zany raha vao tsy milamina ny fitafinao dia azo faritana fa tsy milamina ny sainao ka raha omena million ianao ny sainao raha tsy milamina faux-bas anao tsy vao maîtrisenao kitsopotehanao le milliard ampiasaina eo azao zany resaka zany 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 afahana midiscerner daholo fa tsy hitanao zany raha tsy manampy anao ny dililo androany ariva izy amin'ny alalan'izy no isandratan'i Jakoba fa kely izy
anositra anao androany anananao relation tsara ary tsy misy nanoray azaka tsisy témoignage zany amin'ny herinandro fa zao a eno tsara rehefa midina le dililo a anana relation tsara ianao fa misy relation tsy manjary tonga dia akipily le dililo zay kosa aloha fifanarahana ny atsika zay so manko ianao amin'ny tsiny ara-pitso ny rafaka pitso ordada ohatrany tsy namme crédit tsony le namme crédit a tapitra ny delehany alleloia tsy nandefa vola tsony le tokony nandefa tapitra ny delehany fa raha tapitra iny a manana tsara lavitra anao Andriamanitra ny antony tsinona Andriamanitra tsy manangana fototra amina fototra tsy normal zany zay aloha mila mboarinao tsara zay amen satria misy Jona tonga dia hitsipy anaty ranomasina alleloia misy Jona wa tonga dia hisaoty anaty ranomasina fa misy kosa Jona tao avy amin'ny fiainanao misy kosa Saolo avy amin'ny fiainanao zany hoe zay relation rehetra ka mety animba amin'ny fitafipanahinao tsy maintsy esorana fa zay relation kosa mety andranitra ny fanomezam-pahasoavanao manaraka anao zay iny zany tsika tsy mifampitora-bato fa mba tonga ianao miaraka amin'ny profeta ofrina lasa ihany le namandratsy iny zay mba hisorako ny tompo ary hisorako anao zay amen tahin'Andriamanitra tsika vonona amin'izany zavatra zany ve ianao voalohany teo a raha tia hanana varavarana misokatra ianao dia andana manompo ny hafa amin'ny talentanao samy zany mamantatra inona le tena mba zavatra tianao atao inona le zavatra mahafinaritra anao no manao azy mahandro ve mamboatra volo ve manjaitra ve tsy haiko inona daholo ny talenta mety misy mivarotra ve andana topoiny hafa dia ho hitanao fa raha vao mahay miservi olona anankiray ianao iny anankiray mety mahafantatra olona folo le olona folo makany aminao mety mahafantatra olona roapolo le roapolo mety mahafantatra dimapolo vetivety ianao dia fantatra eto amin'ity tanàna ity amen faharoa teo a mila relation ianao foza teo hoe ny olona omenanao a tsy ny olona ndoto anao na niva fitafipanahinao na andratra anao na amadika anao fa ny olona omenanao kosa dia olona afaka andranitra anao amin'ny anaran'i Jesosy ary olona afaka hitondranao lavitra amin'ity fiainana ity olona tsy hamitaka na amadika anao zany amen ary na sanatria mbola tsy hainao ny manavaka an'izany fa le dililo midina aminao rehefa aveo a dia anomeanao solomaso ara-panahy ahaizanao manavaka ny olona tokony iarahana sy ny tsy tokony iarahana amin'ny anaran'i Jesosy amen satria amen. Ndio tsanga na sika